Tontolon'ny fitaterana indray kosa dia andray ny fivoriana ireo minisitra ao anatin'ny asekinay Madagasikara amin'ny taona ho avy isan'ny firenena azo atao antoka tokoa ary azo atao modely Madagasikara raha ny momba ny sûreté sy ny sécurité aéroportière no asiteny hoy ny fanazavana nentin'ny ministra ny fitaterana sy ny fizahana ny mety toetrandro. André Nendian Fayempolo am fivorian'ireo ministre au niveau de l'Agence pour la sécurité de la navigation aérienne en Afrique et à Madagascar, nani asekna i Madagascar am volana Jolay taona 2017 araka ny nambara ministre ny fitaterana sy ny fizahana toetrandro Andriamatoa Ramanatsoa Benjamin. Raha toa ka manodidina ny 200 tokoa ireo kompania mpitaterana nabakabaka afrikana tafiditra ao anatin'ny blacklist napetraky ny firenena Europeanina dia isan'ny tafavoaka atao anatin'izany i Madagascar niaraka tamin'ny Mauritanie. Zay akarazana koa zany ny fahaimpolo taona nananganana an'izany asekina izany. Raha raisitsika izany tarehin-javatra zany inona no mampahavezadanja azy. Mampahavezadanja azy dia satria itsika tamin'ity taona ity dia tafavoaka tao amin'ilay annexe B. Izany fanekeny ny andraisan'ny Madagasikara ny fiorana tampon'ireo leministra izay misahana ny asekina zany amin'ny fankalazana zany fahaimpolo taona izany dia isan'ny mari-pakasitahana ny firenentsika sy fametrahana ny Madagasikara ho modely amin'ny resaka hoe fitantanana an'izany sécurité sy sûreté aérienne zany. Hotohizana niezaka ho fanamafisana ny fitandrovana ny fahalemana eny anivon'ireo seranam-piaramanidiny to Madagasikara ho hiatrany ny Andriamatoa ministra. Voasazy tsika tamin'ny annexe B ary dia nanao plan de redressement rehefa mitantana ny ministère ny fitaterana amin'ny tenanay hatramin'ny taona 2014 dia nisy tetika napetraka plan de redressement ary zay plan de redressement zay no contrat fanaovana tamin'ny DGNAZM tamin'izao fotoan'izao satria tamin'ny andro ray ihany koa na nivela azy tamin'ny maha DGN nasy masy hoe tia plan hoe tikatra ny contrat anao dia manaoka ny Madagasikara amin'io annexe B mbola mila fanomizana an'ilay asa ary ny tena fanambotsika amin'izao fotoan'izao dia fanambo hoe le nahafahana mivoaka tao anatin'ny annexe B zay ny mba tsy iverenana izay intsony. Tsy azo idivirana ny fitazomana niezaka fanatsarana ny toto-saina antoky ny fampandrosoana ihany koa. Nametraka fanamby ny ampiditra mpizahatany hatramin'iray tapitrisa tokoa i Madagasikara ao anatin'ny roa taona. Etsin-dan'izany telo isan-jato fotsiny ny tahany fivezivezena nabakabaka ao amin'ireo firenena afrikanina raha tahafina amin'ny firenena Europeanina kanefa araka ny vinavina narosony Organisation de l'Aviation Civile Internationale na ny OACI dia tokony hitombo avy telo eny ny tahampivezivezen'ny vahiny any amin'ireo seranam-piaramanidina afrikanina hatramin'ny taona 2024.